salama daholo nareo izay manaraka amin'izao fotoana izao matomo ny tenako dia mamoaka video dia mizarazavatra masoatra any anio tsika dia iresaka tolotra ny airtel tena azahoanao tombony be a tolotra tsara be tolotra vaovao be netmlay a arantsika vetrany ampatsirivona antsika ihany fa arak'izay anaran'izay hoe netmlay dia nitranokala rehetra tianao jerena dia azo avokoa fa tsy hoe kory ny facebook na ny instagram na ihany koa ny whatsapp izay mahazatra antsika ihany fa azonao hoe jerena izay tranokala rehetra tianao tsy diana mihitsiny a ny internet mihitsy izany no azo efa fantatsika fa arivo ariary ny saran'izay netmlay izay mitovy ihany izy tsy mitombo mihitsy ny vidiny a zay arivo ariary izay ihany izy fa kosa raha 65 mégaoctet izy raha fahafantarantsika anazay hatramin'izay a no azonao ao anatin'izay arivo ariary izay amin'ity kosany amin'ny mamitobaka be anazy izay a tena tolotra vaovao be izay a dia 150 mégaoctet be zao ny azonao anatin'izay sarantsiny ovy izay ao amin'ny airtel ny azahoanao an'izay mazava ho azy a ny code tsindrinao dia ny étoile 114 étoile 0 1000 dièse 1000 satria 1000 ariary ilay izy raha ohatra ianao ka te hijery ny tolotra hafa ihany koa dia afaka maniry ny étoile 114 dièse dia azonao ny tolotra afaka jerena somatsara izany a tena tolotra vaovao izy zany tena mitobaka izy a azonao jerena nrehetrara izy averika any 150 mégaoctet be zao anatin'ny sarany arivo ariary fotsiny ihany a malalaka be mihitsiny izany a betsaka be mihitsy izany a atolotry ny airtel ao atsika farany tsy misafidy ory izy io azonao jerena foana na maraina na atoandro na arivo ianao mijery internet izay mahafapo anao a ao anatin'izay sarany arivo ariary izay 150 mégaoctet be izao a ao amin'ny airtel ny ahitanao an'izay netmlay a vaovao be tolotra tena tsara be izay a dia manentana anao izany anjifa étoile 114 étoile 0 1000 dièse averika any a mahazo internet ianao na maraina na atoandro na ariva 150 mégaoctet be izao ao amin'ny airtel no hafahanao mahazo an'izay sitraka rehetrarehetra izay dia izay indray ny video zaraiky taminao tamin'ny anio amin'ny manaraka sika miresaka zavatra vaovao arao foana amin'ny pejy a dia arao amin'ny koa ny pejin'ny airtel satria ao ny ahitanao ny karazana tolotra maro isan-karazany maso daholo.